Afaka miditra va? Afaka miditra Tsy miditra dia ny vody ro tongo. Omboa Ny vody ro meloha tia ny tongotra. Ny vody ro tongo. Ndao. Zay va? Misy magnitsana tany tagna ambony. Tsy olona, rivotra io. Evana mikasikasika amin'ny rafiny tepo ny tany e. Aza maka amin'ny sisisisiny ainy. Ndao. Oi. Tonga dia tapitra tena vao tapitra aby ny ihany. Manao jereo. Vao manana ny andrana aloalo. Sady fa moramora roa-tany e. Io. Dia tian'i baba, ity zanany ry. Ie, lasany. Laka ny tagnako nanondro. Lasany. Ah, ty tsy manjery ty. Tia va? Ity hitsy ao. Tokavily ty a. Dia za ry dia misy naninareo dia he. Io a. Io. Somary stopé kely amin'iny nefa ny atato Ndao amizay. Ao ao voahary ao ary mena lala zay a. Ao. Zany lehilahy manga zany. Mbola raha agnatin'ny rafozagna anay ty raiky ty koa izy daholo reto.